fampianarana miarahana ao amin'ny Cheviara zafy mandimby avy ao amin'ny FFPF. eny ary mpijery atsaina ankehitriny dia tonga ny fotoana zay idirana sady am'izao fandarana fa efatra izao tonona sady ny saloma sy ny fiadanany Elohima hitoetra amin'ny tokantranonao sy ny ankonanao. Anatin'izany dia tafiditra tokoa tsika ao anatin'ny fampianarana afataratsika ny marina zay teny anankiray zay mendrika ao atsika tokoa amin'ity androany ity dia teny zay napetraky ny Yaosoa tamin'ireo jiosy fahiny ary mendrika aonao zany teny zany androany dia zay voasoratra ao amin'ny Jaune toko fa 7:1 Yohanana zay vakitsika mianariny Yaosoa lesoa lay zanak'i Elohima manteny manao hoe dia hoy Yaosoa tamin'ny jiosy izay nino azy raha maharitra amin'ny teniko ianareo dia ho mpianatra tokoa ka ho fantatrareo ny marina ary marina anafaka anareo tsy ho andevo. Zany teny zany raha lasa nabavy dia anisan'ny teny anankiray zay mendrika tokoa raha ho raisitsika zany androany, mendrika tokoa na ho fantatsika zany androany satria iza tokoa moa tsy maniry za io mpianatry Mesia, iza tokoa moa tsy aniry zay atao hoe hoany amin'ny fiainana. Ankehitriny dia tonga ny fotoana ny antony fisian'ny FFPF dia hitarika anao amin'ny marina zay marina tsy azo lavana ny amin'ny anarina satria zay voasoratra zay fahitanao hatramin'izay mifampianarana tamin'ireo ny sesy ireo fa nazovo ny miantso ny anarana dia ho vonjena dia tonga aminao ny teny androany, tonga anatin'ny tokantranonao zany androany ka dia manasa anao izay raisa-pitiavana rahalahy, raisa-pitiavana ranabavy ao anatin'izany teny zany satria zay rehetra mandray amin'ny pitiavana dia ho tanteraka amin'ny tokoa le teny hoe afantatra ny marina izy ary marina anafaka anazy tsy andevo ka dia manasa anao sady izay raiso amin'ny pitiavana ary mangataka ihany koa raiso amin'ny tenina sy ny sitilo satria raha ny teny dia mandalo ihany fa ny soratra kosa nipetraka ka dia ombanao ane Mesia ampitombo ny fahasoavana sy ny fahalalànao. Eny ary shalom manonona trany ny fiadanany avindrindra ho anao sy ny mpianakavinao zay manaraka ny ty fandarany ty mbola maniry hatrany zay raha maniry nampitomboana amintsika rehetra tokoa ny fiadanana. Irosovatranytsika amin'ny fandarana satria dia eo amin'ny atsasakadiny ihany ny fitirana ataontsika amin'ity fandarany ty dia hitanao fa fohifohy ihany fotoana. Ny amin'ny anaran'ny zanaka, ny amin'ny anaran'ny fanafito zay no efa nidirantsika tamin'ny tapany teo aloha fa toizana amin'ity tapany manaraky ty. Iza marina no tena anaran'ny Mesia, iza marina no tena anaran'ny fanafito satria dia be dia be mivavaka ny tsy mahalala akory andreo fanafito izay tokony angatahany. Misy aza moa mangataka fanahy zay tsy ao anatin'ity baiboly ety akory dia zany ny fanahy zay angatahany ka zay ny tena mampatahotra. Tsy azo ampina ho itsika teo ity teny ity tsy azo analana zay manampy ampina ny loza ho azy zay manala sorona ny anjarany amin'ny azonaina dia hoy le teny anankiray le mivakitsika anankiray manao hoe mba ho elohina avokoa zay rehetra tsy nino ny marina fa nakasitraka ny tsy marina. Aza adinonao mihitsy ny andiny teny ra iny fa mahasoa atsika rehetra reny teny reny. Maky teny teny anankiray tsika ao amin'ny Esaiahoa toko fa 8:20 efa fantatrao loatra fa averina ihany satria dia miresaka amin'ny mombamomba n'ity teny ity tsika ka tsara manamafy ihany amin'ny andiny teny mialohan'ny dirantsika amin'ny fanazavana. Esaiahoa zany toko fa 8 dia ny 20 mivaky toy izao ny teny aminariny Yaosoa le Yesoa le manao hoe ho amin'ny lalàna sy ny teny vavolombelona ihany raha tsy miteny araka zany teny zany izy dia olona zay tsy hiposahany fahazavany maraina. Amen. Raha tsy miteny araka zany teny zany izy dia olona zay tsy hiposahany fahazavany maraina. Oko fantatrao ry olombelona fa tsy mahasoa anao ny didin'olombelona, tsy mahasoa anao ny manamary-tena fa aoka ny sitrapon'ilay raintsika zay ny an-danitra nampisy ny lanitra sy ny tany dia ilay Elohima ny Elohima aoka ny sitrapony ihany ny atao. Tsy manampy, tsy manala, tsy manamarimarintena na mandisindisy ny zavatra tsy tokony ho toerana ho amin'ny lalàna sy ny teny vavolombelona ihany. Ny teny vavolombelona ny lalàna ny zavatra miprofo maro isan-karazany dia manamafy fa ny anarana nentin'ilay Mesia avy any an-danitra lay teny tonga nofo rehefa tonga lay anjely ilay malaha dia nilaza manao hoe izao ny anarana iatsonan'io zaza io araka ny baiko avy any an-danitra. Nomena avy any amin'ny Samaima ny baiko fa
ny anaran'io zazy io de atsoina hoe iahono mpamonjy. Izany tsy mahalalanyzany, nizaniza nanao teolojia, nizaniza nandalina mikasika ny finoana de mahafantatra fa ny anaran'le zanaka dia iahono mpamonjy, iahono famonjena, iahono Yesoa. Zany hoe le Elohim manampisy ny lanitra sy ny tany, izy no Yesoa. Zay ny anaran'io zazy io. Satria de rehefa hita tokoa reo ronam-boky na miteny grika na miteny hebreo dia Yahosoa no anarany amin'ny teny ino izy teo, amin'ny teny hebreo, amin'ny teny grika de mitovy anarana amin'ilay Yahosoa ihany ilay Mesia. Mitovy anarana ny Mesia sy Josoa. Hoy ny teny tam'le fidirana teo aloha manao hoe tam'ireo ronam-boky hita na amin'ny anaran'ny feno na amin'ny anaran'ny foy de mitovy anarana Josoa. Josoa le mpamina nandimy an'i Moshe tondra zanak'Israely niditra ny tany Kanana. Mitovy anarana i Josoa sy ny Mesia, samy antsoina hoe Yahosoa. Samy antsoina hoe amin'ny teny hebreo moderne izy de Yehosoa, amin'ny hebreo tranainy izy dia Yahono Yesoa, Yahono Yesoa. Yahosoa no anaran'io mpaminan'io takan'le Mesia ihany. Rehefa hita reo ronam-boky tany amin'ny lavabato tany Qumran any Israel misy an'io Qumran io dia Yahosoa ihany mbola anarany Mesia. Soratanana amin'ny teny hebreo tao amin'ny lavabato tany Israel dia Yahosoa ny anarany feno. Ny fanafoizana kosa ny anarany dia Yesoa no malaza indrindra. Na de misy ary amin'ny faninona sasany Yosoa, Yasoa, Isoa sisisa. Fa nytitsika tenena aloha de hoe ny anaran'ny feno de Yahosoa, taka ny anaran'ny Josoa ihany. Mitovy anarana ny Mesia sy Josoa. Amin'ny teny grika izy dia mitovy ihany. Ny amin'ny teny grika raha maky teny grika tsika zao amaky andiny teny anankiray de ohatran'izay ny ao anatin'ny baiboly grika. Ny anaran'ny Mesia sy ny anaran'ny Josoa dia mitovy. Amaky teny tsika ohatra amin'ny Lioka toko efatra andininy voalohany. Le Mesia nalain'ny fanaratsy nalain'ny fanahy. Eo amin'ny Lioka toko efatra de vakitsika eo amin'ny andininy voalohany. Vakitsika ny teny amin'ny anarany Yahosoa de le Yesoa ilay Emmanuel. Vakina amin'ny teny grika iza ny anaran'ny Mesia ao anatin'ny baiboly grika mitovy amin'ny anaran'ny Josoa ihany ao anatin'ny baiboly grika. Mitovy foana ny anaran'ny Mesia sy ny anaran'ny Josoa na amin'ny teny hebreo na amin'ny teny grika, na amin'ny anaran'ny lava na amin'ny anaran'ny fohy. Ijery ny anaran'ny Josoa tsika rehefa avy eo amin'ny teny grika, mijery ihany koa amin'ny anarany amin'ny teny hebreo, fa de mitovy na amin'ny anaran'ny lava na amin'ny anaran'ny fohy. Vakitsika teto ny Lioka niraitsika teo toko efatra andininy voalohany. Vakina ny teny aminariny Yahosoa Masia le Yesoa le Emmanuel. Vakina amin'ny teny grika jerentsika ihany koa ny amin'ny teny hebreo raha ilainy zany. De zao mivaky ny teny rehefa vakina manao hoe Jesus de pleres pneumatos agiu hypestrepsen apoto Jordanu kai egeto entu pneumati ente eremo. Zay ohatran'le vakinao ihany. Amin'ny teny anglisy zao misy transliteration ty eto ty de Jesus moreover full of the spirit holy returned from the Jordan and was led by the spirit into the wilderness. Teny anglisy zany ohatran'le vakinao amin'ny teny gasy ihany hoe rehefa niverina ny Mesia de nalain'ny fanaratsy nalain'ny devoly fanahy. De ohatran'izay ny anarany ato amin'le teny grika nataony zareo any Angletera hoe Jesus dia Yesos ny anarany amin'ny teny grika. Ny anarany amin'ny teny hebreo nefa mitovy anarana amin'ny Josoa. Yahosoa ny anaran'ny Mesia amin'ireo baiboly trany indrindra, mitovy anarana amin'ny Josoa. Amaky teny tsika mikasika anaran'ny Josoa eo amin'ny baiboly grika ihany, fa ny anaran'ny Mesia aloha de Yesos. Raha tonona tsirairay zany ny litera mandrafitra ny anaran'ny Mesia amin'ny teny grika dia Iota, Eta, Sigma, Omicron, Ypsilon, Sigma. Zay ny anaran'ny Mesia amin'ny teny
grika jesosy ny vakany vakena indray amin'ny ny anaran'ny josoa amin'ny teny grika izy anaran'ny josoa amin'ny teny grika eo amin'ny hebreo toko faefatra ndiny fahavalo misy milazany amin'ny josoa vakitsika indray ny josoa azavady hebreo toko faefatra dia eo amin'ny andininy fahavalo izy anaran'ny josoa amin'ny teny grika tovy ihany taka an'le amin'ny teny hebreo jesosy vakitsika ny teniny eo amin'ny toko faefatra andiny fahavalo raha amin'ny dika teny malagasy sady mamaky teny malagasy ihany tsika sao de varina amin'ny teny grika ka de tsy isy mahita tsony ny dika teny malagasy fa ampiasaitsika daholo zany hitediavana ny marina hoy le teny teo manao hoe raha voatsy amin'ny vavolombelona teny lalàna sy ny teny vavolombelona tsy mpisamy fahazavany maraina porofo ihany no ilaina porofo ihany hebreo toko efatra de eo amin'ny andininy fahavalo josoa ny resahana eo amin'io teny io vakina ny teny amin'ny anarany Yoshua Masia le Yeshua le Monela vakitsika amin'ny teny gasy aloha jerentsika ny teny grika rehefa avy eo idirantsika hatramin'ny teny hebreo ny rehefa avy eo hebreo toko faefatra andiny fahavalo vakina ny teny nariny Yoshua Masia le Yeshua le Manuela fa raha Josoa nanome azy fitsarana de tsy mba nilaza andro hafa izy taoriny zany amen vakina amin'ny teny grika ny hebreo ihany toko faefatra io teny andininy fahavalo vakitoy zao ny teny aminariny Yoshua Masia le Yeshua le Manuela egaro à tous Jesus kateposen ou kan peri ales alalei meta tota emeras mitovy ihany ny dikany fa ny anarana resantsika eto hoe iza ny anaran'ny Josoa voasoratra eo amin'io teny grika io baiboly ihany toko faefatra amin'ny bokiny hebreo ny andiny fahavalo izy anaran'ny Josoa eo amin'ny teny grika jesosy mitovy amin'le anaran'ny Mesia no vakinao tany amin'ny lioka zany hoe raha vakina tsiraireny litera mandrafitra anaran'ny Josoa dia iota eta sigma omicron ypsilon sigma farateny mitovy amin'le anaran'ny Mesia teo ihany jesosy no vakiny ka tatsika famindrapo amin'le nampisinena fa tononony zany mba hafantaranao ny marina ny baiboly trana indrindra eto ambony tany amin'ny teny grika dia jesosy ny anaran'ny Mesia ao anatiny tovy anarana amin'ny Josoa ihany tovy am'le amin'ny teny hebreo iza moa ny anaran'ny Josoa Yahoshua zay ny anaran'ny feno vakitsika ohatra amin'ny deutéronomie avy hatrany vakitsika deutéronomie toko fahatelo dia eo amin'ny andininy fa raiky amby roapolo eo ny anaran'ny Josoa tsy manana valo amby roapolo aloha vakitsika mpahazava tsara azy aizanao azy kokoa toko fahatelo ny andiny valo amby roapolo mafisitsika ny raiky amby roapolo amin'ny fanazavana manaraka raha ilainy zany do aloha ny raiky valo amby roapolo aloha ny diratsika eo amin'ny baiboly malagasy deutéronomie toko fahatelo dia ny andininy fa valo amby roapolo vakina teny aminariny Yoshua Masia le Yeshua le Manuela manao hoe mandidiany Josoa ianao de mampahireza sy mampatanjazy fa izy no andeha hita eo anolohan'ity fireneny ity izy no hampandova azy ny tany izay ho hitanao tany Kanana resaka nafarany Moshe hoe lazao zao i Josoa zay ny amin'ny teny malagasy fa ny amin'ny baiboly amin'ny teny grika izy dia mitovy anarana amin'ny Mesia io Josoa io Jesosy nanaovan'ny grika ny anaran'ny Josoa dia zay no anarana amin'ny dika ty amin'ny baiboly grika baiboly hebreo zao mivakitsika aloha amakely ato amin'le baiboly hebreo tsika fa sao de tsy mamaky ato mihitsy tsika sao tsy hitatsika mihitsy le baiboly hebreo varina am'ireo dika teny maro samihafa tsika ato amin'ny baiboly hebreo dia ato amin'ny devarim hadvarim zany devarim toko fahatelo mivakitsika teo dia eo amin'ny andininy valo amby roapolo dia ohatran'izao ny voasoratra hoe vetsav et Yahoshua ve hazkehu fa ny anaran'ilay mpaminany aloha ny resantsika eto hoe iza ny anarany Yahoshua raha mijery anaran'ny Mesia anao eto arina ezana afisena raha teo koa moa le teny hebreo mba ho fantatrao ny anaran'ny Mesia ao anatin'ny anaran'ny Josoa zavady Josoa zao ny resantsika anaran'ny Josoa ao anatin'ny
baiboly hebreo dia mitovy anarana Messie Yahoshua amin'ny vakiny amin'ny teny hebreo tranainy. Amin'ny hebreo moderne izy de vakinao Yehoshua, misy tenatenany sisy de namakiny hoe Yahoshua sisy samy manao zay mahafinaritra azy ny olona, fa ny FFPF de hitory lay anarana nomena hatrany am-boalohany. Yahoshua zany no anaran'ny Messie satria Yaho no mpamonjy, Yaho no Yeshua, zay no tena anarany. Mitovy anarana amin'ny Joshua raha teo izy. Joshua zany dia Yahoshua ny anaran'ny feny, ny anaran'ny foy, ny anaran'ny Joshua ny resantsika aloha zao fa ny anaran'ny Messia ho apotratsika ihany koa rehefa avy eo. Ny anaran'ny Joshua zany anaran'ny foy, izy anaran'ny Joshua amin'ny fanafoizana azy. Vaketsika ny Nehemia 9 dia eo amin'ny andininy firy teo, Nehemia 9 dia eo amin'ny andininy 7. Vaketsika zay rehefa hitanao ao amin'ny bokin'ny izy teo Nehemia, vakina aloha ny baiboly amin'ny dikateny gasy de jerentsika rehefa avy eo ny dikateny amin'ny teny hebreo. Ny fanafohizana ny anaran'ny Joshua mitovy amin'ny Messie ihany, Yeshua, zay no malaza indrindra. Ny fanafohizana ny anaran'ny Joshua, Yahoshua ny anaran'ny lava, Yeshua ny anaran'ny foy. Amin'ny Nehemia vakitsika 9:7 no ahitanao zay fanafohizana ny anaran'ny Joshua zay miteny hebreo. Fa vakitsika aloha ny teny malagasy eto amin'ny 9:7 ny andininy 7. Vakitoy zao ny teny aminariny Yahoshua, le Yeshua le Manuela. Eny nanao trandratsaka azo avokoa ny fiangonana rehetra zay efa niverina avy tamin'ny fahababona ka mipetraka atao anatiny izy, fa tsy mbola nanao toy izany zanak'Israela hatramin'ny andron'ny Joshua zanaky Nona. Hatramin'ny andron'ny Joshua zanaky Nona, io le nitondra ny zanak'Israela avy any Egypta. 9:7 raha vakina amin'ny teny hebreo izy de mivaky toy izao ny teny amin'ny anarany Yahoshua Masia, ilay Yeshua, ilay Emmanuel. Tonga de amin'ny anaran'ny Joshua avy hatramy vaketsika de hoe Loasu Mimei Yeshua bin Nun. Mbola tsy nao zany hatramin'ny andron'ny Joshua zanaky Nona, Yeshua bin Nun. Raha vakinao zany baiboly hebreo de Yeshua bin Nun no anaran'ny Joshua amin'ny fanafohizana ny anarany Yeshua, zay ny anaran'ny foy. Misy olona be deaibe atsoina hoe Yahoshua ao anatin'io Sefer Kadosh amin'ny teny hebreo io anatin'ny Tanakh zany, de misy olona maro atsoina hoe Yahoshua ao. Esana affichena amin'ny écran ihany moa zany ohatra ny hoe ao amin'ny Nehemia ihany zany 12 de eo amin'ny andininy 9 ohatra de misy olona hafa atsoina hoe Yeshua. Ohatra vakina amin'ny 12 amin'ny Nehemia ihany de andininy 9 de zao ny vakiny amin'ny teny gasy manao hoe ireo no tamin'ny andron'ny Yoyakim zanaky Yeshua, zanaky Yotsadak. Hitanao Yeshua hafa ndray ty, le Yeshua nivakitsika teo Yeshua bin Nun. Fa amin'ny ity andininy anankiray ity ndray kosa eo amin'ny 12 dia eo amin'ny andininy 9 dia Yeshua ben Yotsadak, zay ndray no ao. Tanao am'zany misy Yeshua maromaro. Any amin'ny andiny teny hafa dia atsoina Yahoshua zanaky Yotsadak, io olona atsoina Yeshua zanaky Yotsadak. Zany hoe ny olona atsoina Yahoshua ao anatin'io Sefer Kadosh, io baiboly amin'ny teny hebreo io dia atsoina ihany koa Yeshua. Fanafohizana le anaranao Yahoshua, le hoe Yeshua. Anaran'olona be deaibe no atsoina takisany. Saingy rehefa tonga teto ambonin'ny tany ny Messie dia zany ihany koa ny anarany any atsoina azy. Mbola avy fotoana amerenana ny hoe voalaza ny faminaniana ny anarana iatsoina an'io Messie io, fa zany no anarana iatsoina azy: Yahoshua, Yeshua, Emmanuel, Mahagaga, Matoko Somarina, teny tonga nofo, teny Elohim, mpanjaka amin'ny mpanjaka. Be deaibe ny anarana iatsoina azy. Fa ny anarany tena goavana de ireo
telo zay malaza indrindra eto ambony tandreo a Yahoshua ny anaran'ny feno, Yeshua ny anaran'ny fanafoizana ny io Yahoshua io a, ary ilay Emmanuel no anarany araka ny faminanina. Voalaza n'ilay anjely ilay malaha avy any amin'ny Adonay, voalaza manao hoe zany ihany koa izy ny anarana iantson'ny olona azy a, araka ny voasoratra amin'ny Matthieu 8:13 araka ny teneny ilay malaha Gabriel hoe zany no anarana iantson'ny olona azy. Ary dia aoko fantatrao ry olombelona fa manana ny anarany nomena azy avy any an-danitra le misy, tsy misy antony mihitsy anovantsika an'izany, tsy misy antony. Araka nefa ny anarana tery aloha de hoe aza mamita tena, fa na de milaza maharoka devoly maharoka inona maharoka inona, tandremo mamita tena, fa mbola tsy naharesy raha vao mbola tsy tia fahamarinana, raha mbola ny tsy marina ihany ny voizina sy indraindraina de mbola tsy naharesy fa mbola resiny. Dikany de zao mila mitady le tena izy tsika, hoy ny teny manao hoe mihamazava lalantsika mandrapatatao vonana, ny marina ia marina, rehefa fantatsika ny marina de iny am'izay ny ataotsika. Fa raha ny tsy marina ny ataotsika de azadiny ny Tesalonianina 2:2-12 zay efa notoriana ary mbola amafisina ny fitoriana azy oelohana zay tsy mino ny marina fa makasitraka ny tsy marina. Ka iza ny marina? Le anarana nomena avy any an-danitra Yahoshua, narany ao anatin'ireo baiboly rehetra, na amin'ny baiboly grika na amin'ny baiboly hebreo de mitovy anarana amin'ny Josoa izy. Ny anaran'ny Josoa Yahoshua ny anaran'ny feno, Yeshua ny anaran'ny fohy. Rehefa jerena ihany koa ny testamenta vaovao dia mitovy anarana amin'ny Josoa mihitsy ilay Messia izay tonga teto ambony tany, efa niakatra ho any amin'ny seza fiandrianany, de ilay mpanao batisa mifanahy. Idirantsika amin'ny fotoana hafa ny toyany. Tsara mazava de zao iza notoriana le anarana ny foronina taristarisa le tena nomena avy any an-danitra, azadiny mihitsy le tsy mahazo manampy, tsy mahazo manala, azadiny mihitsy fa zay manampy de fantatrao ny tantara. Ka raha Yahoshua ny anarana nomena azy avy any an-danitra, inona ny antony anoloana zay zafady? Inona ny antony? Nanina ny tsosoloana ny anaran'ny Daniel, nanina ny tsosoloana ny anaran'ny Davida, nanina ny tsisy nanolo ny anarany Mikaela, ny anarany anjely Gabriel, nanina ny tsisy nanolo ny anarany Abraham, fa maninona le anarana ambony noho ny anarana rehetra le tsy azo kitikitihana ny kitikitihana. Mitandrema ry olombelona, mitandrema ianao raha olombelona fa tsy azo ataoko tontony fanahy, ny zava-panahy. Ahoana ary no izy fa nevefipefa de aoko fantatrao fa itory ilay tena anarany. Zay le mahatonga antsika amin'ny teny manao hoe fa inona moa mahatonga anao manohatra ny tena anarany azafady? Inona moa mahatonga anao tsy miraharaha lay tena anarany azafady? Fa ny lalan'ny marina de mihamazava mandra-pitatao vovonana. Raiso ny marina ry olo marina ka dia mizora mitomboa amin'ny fahamarinana, ny fiadanana ho ampitomboana ao aminao. Iresaka any amin'ny fanahy fito tsika, fa ngamba efa fatapatatrao ny amin'ny Mesia aloha, na de mbola azo amafisina ary ny fanazavana manaraka. Fa ny amin'ny fanafito de aoka ho fantatra fa misy teny mampatahotra mantsy ny manao hoe raha misy mitory Mesia hafa, Yahoshua hafa toriny aminareo, raha misy mitory fanahy hafa notoriny aminareo, nga tokony andeferana zany le Korinthianina 2:1-14 mamairy teny kely mahatsara ny teny averina. Korinthianina 2:1-14 vakina amin'ny anarany Yahoshua Masia, le Yeshua le manao hoe fa raha misy tonga ka mitory Yahoshua hafa izay tsy noraisiny tsy notorinay, na nareo mandray fanahy hafa na filazantsara hafa izay tsy noraisinareo, ay tsara ny andeferanareo am'zany. Amen. Tokony andeferana nga zany raha misy mitory fanahy hafa, fanahy hafa ndray ny tiany eo angatanao fa tsy le ato anatin'ity baiboly misy ny finoanao ty. Ny Sefer Kadosh de voasoratra hoe ho amin'ny lalàna sy teny vavolombelona ihany a. Fa raha vao tsy miteny araka zany dia tsy mpisamy fahazavany marena. Ka iza daholo le fanahy tokony ho angatahana zafady? Fa ny tena loza de zao
rehefa nanao fikaroany zay de misy fanahy tsy atao anatin'ity baiboly ty angatahan'olona fa le fanahy atao anatin'ity sefer kados ty tsy angatahana de zay magaga izy am'zany no tokony atao fa aoka ho zava-dehibe aminao ny marina vakitsika ny bokyny Isaia toko faraika ambin'ny folo ny am'ireo fanafito zay tsy tokony andeferanao mihitsy reo le fanafito tao misy reo le rahanao ety amitsika vakitsika miazakazaka tsika efa kaikaiky sada ny famaranana fotoanatsika Isaia toko faraika ambin'ny folo Isaia ho toko faraika ambin'ny folo ny andininy voalohany sy faharoa mikasika lay solofiny Davida ny fanahy zay ho ampitoerina ao am'le solofiny Davida ary zadiny fa reo fanahy reo ihany no irahanao aty amitsika vakina anteny amin'ny anarany Yahosoa Masia le Yeshua le Emmanuela ary solofo mitsimoka avy eo mifototry Ese ary isy mitrebona avy eo mifakany ary ny fanahiny aho hitoetra ao aminy dia ny fanahiny fahendrena sy ny fahazavatsaina ny fanahiny fanoloran-tsaina sy ny faherezana ny fanahiny fahalalana sy ny fahatahorana ny aho reo le fanahy enina nampitoerina tao am'le zanak'ondry le solofony Davida reo no nanaovany fahagagana reo no natonga azy nakatony avy indrindra reo fanahy fito fanahy enina tao amindreo reo no voalaza fa tokony ho angatahana ndao aloha vakina le fanimpitony le voasoratra aminao hoe rehefa tonga any am'seza fiandrianana izy dia omena azy izy fito de io fito am'izay no irahanao aty amitsika ndao vakina aloha ny John filazantsara eo amin'ny filazantsara ny soratany Yohanana John ny ahafantarany rehetra azy toko faevatra ambin'ny folo teo amin'ny andiny dimy ambin'ny folo hatramin'ny fito ambin'ny folo kiasika lay fanahy fanimpitony vakina anteny amin'ny anarany Yahosoa Masia le Yeshua le Emmanuela John toko faevatra ambin'ny folo ny andiny fa dimy ambin'ny folo hatramin'ny fito ambin'ny folo raha ty ihany nareo de hitany randidiko ary zaho angataka amiray ary izy anomenareo mpananitra hafa ho aminareo mandrakizay de ny fanahiny fahamarinana zay tsy azo an'izao tontolo zao raisina satria tsy hitany na fantany fa ianareo no mahafantatra azy satria mitoetra eo aminareo izy ary ho ao anatinareo amen io zany le fanimpitona le mpananatra hafa de ny fanahiny fahamarinana omena anareo koa io mpananatra hafa io ho iny teny Mesia rehefa makatony teny nareo ary de tanteraka tokoa zany vakitsika ny asan'ny apôstôly toko faharoa filazan'ireo mpianatra ny amin'ny fanahy zay nomenany Mesia rehefa niakatra tany amin'ny vonany izy de avy eo narotsany tamin'ny andro Pentecosta de nahazo batisa ny fanahy mpianatra nomboka teo vakitsika ny asan'ny apôstôly Masea Ashlim toko faharoa andininy roa amby telopolo sy telo amby telopolo nariny Yahosoa Masia le Yeshua le Emmanuela zany Yahosoa zany dia efa natsanga ny Elohim ary vavolombelony zany zay rehetra ary efa nasandratra ny tanina kavan'ny Elohim izy ary nandray tamiray ny fanahy kadosy ny roi kodesy izay nokasainy dia efa napilatsaka izao hitanareo sy renareo zao izy amen rehefa nandray tamiray le fanahy ny Mesia hoy ny mpianatra feno fanahy voton'ny fanahy eto dia nampirotsaka nandatsaka le fanahy avy any amin'ny avo de fantatrao ny tantara ndao jerentsika reo fanahy zay noraisin'ny Mesia tamiray miaraka am'le fanimpitony ka nirahanyndreo fanahy avy aiza le nirahanao aty amitsika vakina bokin'ny apokalipsy toko vadimy ny andininy fahenina reo fanahy tao Mesia reo ihany no nirahanao aty amitsika fa tsy fanahy hafa akory apokalipsy toko vadimy dia eo amin'ny andininy fahenina mivaky teo zao ny teny amin'ny anarany Yahosoa Masia ilay Yeshua ilay Emmanuela ary hitako fa indro teo fovoan'ny seza fiandrianana sy ny zava-mananeny efatra ary teo fovoan'ny olona dia nisy zanak'ondry nitsangana taky ny efa voavono na natandroka fito sy maso fito de ny fanahy fito ny Elohim ny ray nakany amin'ny tany rehetra amen tao am'le zanak'ondry nisy fanahy fito ny rahanao aty amin'ny tany rehetra zay ny vakinao eto de fanontaniana inona avy iza avy reo fanahy fito reo azafady fa zao mantsy ny loza misy mampangataka fanahy tsy ao anaty baiboly ihany zay zao de nianatra n'ity baiboly ty sefer kadosy ty hatrany amin'ny Genesis hatrany amin'ny apokalipsy tsy misy fanahy ny fandreseny zany ato fa raha teo mpandresy
matahorany avy indrindra de izy ny adiny adinao de anao angina tsisy fanafandreseny zany ato na ray asa kanefa de zany ny ampangatan'olona ny olona namaky zay hatrany amin'ny Genesis hatrany amin'ny apokalypsy anaovana recherche maro isan-karazany amin'ny teknôlôjia tsy misy fanahin'ny fandresena fanahy fiarovana tsisy an'izany ato fa raha teo arovana dia matahorany avy indrindra de izy ampitobon'ny anjeliny ny malahimany manodidina anao tsisy fanahin'ny fiarovana zany ato kanefa de zany fanahy fiarovana zany ny angatahany olona any anana zao de misy mangataka ny fanahin'ny fitahina angatahoany fanahy fitahina tsy misy fanahy fitahina nefa atao anatin'ny ty hatrany amin'ny Genesis hatrany amin'ny apokalypsy fa raha te ho tahina tandre amin'ny didy de ho tahina ianao miditra ho tahina ianao mivoaka ho tahina ny aronao sy fitehirizanao ny asan'ny tananao ho tahina ny ianao ry malagasy ianao zay manaraka an'ity fandaran'ity fa raha te ho tahina de mila makatony-teny tsy manampy sady tsy manala tsy mivilina amin'ny akaviana amin'ny akavanana ho amin'ny lalàna sy teny vavolombelona ihany de aoka fantatrao fa ny fanahy tsy ao anaty baiboly ny misy mangataka fa reo fanahy fito zay ny rahanao aty amintsika tsisy mpangataka le tena tokony ho angatahany tsy angatahany fa zavatra tsy fantatra vezandray ny angatahany matahorany avy indrindra tsy azonao ampiny ho azafady tsy azonao analany io tandreminy ainao ampandoha fiadananao ndre le ray mandrakizay a metraka mandrapitafo ao manaraka indray a mbola iamafy ny fanazavana manaraka ho tahiny avy indrindra fampianarana miarahanao amin'ny Cheviara Zafy Mandimby avy ao amin'ny FFP